Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny talata 14 aprily 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 15 aprily 2026 amin'ny 6 ora maraina. Samia mailo ny eny an-dranomasina na tsy misy aza ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bombomba hatrany amin'ny tanjon'Angotsy. Hanorina tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Vohemar. An'Onjabe ny ranomasina. Avon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Manoro. Andrahona misitokotoko. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Avon'ny onja, hanodidina ny 1 metatra. Mahanoratra ny taolan'aro. Mety hisy orana tandrifin-drahona vitsy indraindray amin'ny maraina. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa manakaiky an'i Taolanaro any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja an'Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Andrahona vitsy. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana kosa manomboka ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilaometatra isan'ora ny alina. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilaometatra isan'ora indraindray. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny 1 metatra. Tanjon'Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Velanandro. Tombanana hisy orana tandrifin-drahona ny alina. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilaometatra isan'ora indraindray ny alina. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, ohatra faingo 5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona velan'andro hatrany Analalava. Andrahomina mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilaometatra isan'ora indraindray. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 kilaometatra isan'ora. Ho tonona adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, ho latsaky ny ohatra faingo 5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Andrahomina mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra eo anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjona amin'ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka hanodidina ny 10 kilaometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny fitsokan'ny rivotra any an-kafa ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho tonona dimy mpanonja ny ranomasina, hanonja be indraindray. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra manakaiky ny tanjona Bombaomby. Hahatratra 1,5 metatra indraindray. Latsaky ny 4,5 metatra any an-kafa.